Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Paty safidiny malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha, tsara io Africana avec modération sur Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny Logité alakamisy fafito ny volana Desambra ireto ny lohateny ho an'ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany. Nahita marimaritra iraisana ihany ny fitakiana nataon'ny fikambanan'ny taxi mivondrona ao amin'ny FTAR sy ny ministera ny fitaterana. Maro ireo vokatra azon'ny Madagasikara tao anatin'ny fitsidihan'ny delegaciona malagasy tany Japon, anisany ny fanamafisana ny fiara-miasa izay efa misy antaonany maro teo amin'ny Madagasikara sy Japon. Eto amintsika mbola olana ho an'ny vehivavy miteraka aloloatra ny fidirana eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fanabeazana ireo zanany. Efa azo lazaina ho betsaka ny malagasy liana amin'ny fianarana any ivelany, i Frantsa aloha no mitazona ny laharana voalohany andehanan'ny mpianatra malagasy hatreto. Ary any ivelany, misy ny fihetsiketsehana ao Bethlehem taorian'ny fanapahan-kevitry ny filoha Amerikana Donald Trump fa Jérusalem no renivohitry Israely. Santiona vaovao tompolasy tompoko vavy anasananao tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Tapany faharoa an'ity androany ity iresahantsika ny dingana farany ao anatin'ilay Mur Trophy, misy ihany koa ny vaovao hafakely ary ny hoaiza ireo etsika ara-kolontsaina ho avy manaraka eo. Francis Turbo ihany koa ho avy iresadresaka amintsika. Ny tapany voalohany kosa hitondranay Simiora miaron-jatovy ireo vaovao maro samihafa. Eto Antananarivo voaloha ary no resahantsika voalohany nahita marimaritra iraisana ny fikambanan'ny taxi ao anatin'ny FTAR sy ny ministera ny fitaterana. Nandritra ny fitokonana nataon'izy ireo androany no namaritana izany tapakary fa manana 12 andro ametrahana lamina vaovao amin'ny fanovana ny famerenana fitsiriana fiara ny ministera hosolon'ny Omavet Jerry Edouard sy Dolphe Rakotoniana no mitaritra antsika ny vaovao. Etsika fanairana no nataon'ireo taxi mivondrona ao amin'ny FTAR androany, olana iray hatrany no mipetraka, ny tsy fanekena ny anatanterahany orinasa Omavet ny contre-visite sy ny tsy fanekena ny fanerena ny fametrahana ireo lanterne lehibe. Le contre-visite nge tsy hoe le contre-visite ny olana tsy any amin'le contre-visite ny olana fa le misy cahier de charge zany zay napetraka zareo mombamomba ny Omavet io, dia io cahier de charge io mihitsy zany ny tena tsy mety aminay taxi fa tsy le contre-visite fa zay tsy matahotra contre-visite fa nanao contre-visite foana zay hatramin'izay. Ohatra na manokana aloha dia tsy mety amiko mihitsy le lanterne ngeza loatra tsisy estetika mihitsy le fiara. Teraka fitohanana lava reny teny amin'ny faritra nandalovany ihany koa ny fitakian'ireo taxi ho an'ny teto anosy nisy ny fanakanan-dalana ny tanterahan'izy ireo, tsy ny rehetra nefa no niaraka tamin'izany. Tsy midika akory hoe manohana na tsy manohana rehefa miasa fa eo miakina amin'le fahasahiranana zany mahatonga hoe miasa mahatonga miasa ohatr'izao. Zay fanapahan-kevitra eo zany na misy Omavety na tsisy Omavety dia mety amina foana.
satria ny lalàna foana zany tsy maintsy arahana zay misy eo. Nisy ny fiaonana teo amin'ny braon'ny fikambanan'ny mpamily taxi tamin'ny ministeran'ny fitaterana io atoandro io. Tonga tamin'ny maromaro tsiraisana ny rotonto tampakary fa tsy ho ankinina amin'ny Omavet ny fanatanterahana ny contre-visite mety ny commune Antananarivo renivohitra ihany no hanao izany na koa ny ATT. Isy ihany koa ny fanambarana izay hamaritra fa tsy terena ny fampiasana lanterne lehibe ho an'ireo taxi. Manana 12 andro hanatanterahana izany ny ministeran'ny fitaterana. Tsy aivina fa amin'ny volana janoary 2024 avy izao no tokony handray ny fitsarana fiara ny Omavet. Izany mahakasika an'iny fa mahakasika ny vidim-piainana izay mbola resabe tatoatrano dia miezaka mitsinjo an'ireo mpamokatra ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifanana dia mijerany koa azy an'ireo mpanjifa amin'izay vidin'entana izay. Ezaka atao araka izany fampiroboroboana ilay antsoina hoe commerce équitable mba azon'ny mpisehatra ara-toekarena rehetra tombotsoa fanampanazavana hoe tsy miaro sorody ravaka sy ianja rakotonorainy. Malalaka amin'ny famaritana ny vidin'entana ny mpivarotra eto amintsika, saingy tokony hampiarina ny fifampitsinjovana amin'ny alalan'ny fametrahana ny varotra aradrary ny fampiatoana na ilay antsoina hoe commerce équitable, hoy ny tompona andraikitry ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana. Marché de niche, marché samy tady mitombontsoany daholo ny mpandraharaha fa misy amin'ny resaka hoe responsabilité sociétale des entreprises izy miteny hoe tsy ny tombontsoandrery no jerenay inay fa ina koa le fitraikany activité-nay ao amin'ny fiainan'ny zay mpiara-miasa sy mpiara-miomby. Ahitana taratra izay fahalalana eo amin'ny famaritana vidin'entana izay ny varotra Litchi tamin'ity taonty nanatombo avy roeny ny vidin'ny iray garaba any am-potony. Na tsapa mantsy ireo mpamboly Litchi fa niena be ny vokatra noho ny ahitany tamin'ny voalohan'ny taona teo. Amin'ny taona ho avy zao zany alohan'ny campagne tena hijery tsara hoe ahoana mba tokony azahoany vahoaka ny tombotsoa amin'ny Litchi satria afaka ihany zany zareo mividy ambonimbony le fakany hatramin'izay. Mpivarotra mpamongady Litchi eto Anosibe zao i Celestin. Miankina amin'ny vola lany ny tanterana ireo Litchi teto Antananarivo no hamaritana ny vidin'ny iray garaba izay manodidina ny 5,000 alina ariary hatramin'ny 2 alina ariary. Mananika ny 4 tapitrisa ariary tsy na ny fandaniana. Tafiditra ao anatin'izany ny ofan'ny camion izay mitetina 1 tapitrisa ariary. Ankoatra ireo olona 20 karamaina anangona Litchi ka andoavana 500 ariary isaky ny garaba. Eo amin'ny lafiny fampianarana indray kosa dia azo lazaina fa mbola mahaliana an'ireo mpianatra malagasy hatrany ny anohy ny fianarana any ivelany ary Frantsa no mbola mitazona ny laharana voalohany amin'ny toerana alean'izy ireo. Raha ny tarehimarika navoakany ao anivon'ny sampana manoro ireo mpianatra malagasy ny momba ny fianarana any la France dia manodidina 10 eo ireo ankizy mandeha any isan-taona ary tamin'ity taona 7 ity ny tombo mahery ny 20 isan-jato ny visa azon'ny mpianatra makany la France. Mitatitra antsika ny andindiny vaovao ao anatin'ny satra ary Rodolphe Rakotoniainy. Accès entièrement gratuitement, donc c'est gratuit. Ankehitriny manodidina ny 500 sy 4,000 ireo malagasy mandrato fianarana any amin'ireo sekoly fampianarana ambony samihafa ao la France. Ny taranja sientifika ary ny lafiny fandrarahana no tena safidin'ny malagasy anohizana ny fampianarana any amin'ireo université frantsay. Raha ny tamin'ity taona 7 ity fotsiny da fiakatra 10 tamin'ireo mpianatra malagasy misy 700 nangataka hianatra any an-toerana no voaray ary nahazo ny visa amin'ny maha-mpianatra. Ny 700 tamin'ireo mpianatra malagasy voaray ireo nahazo vantsy mpianarana teo anivon'ny Masovo sy ireo université frantsay. Ampahafantarina ireo mpianatra avokoa ireo karazana université rehetra misy ao Frantsa tsy hanavahana fa azon'ny mpianatra malagasy liana amin'ny fianarana any Frantsa andefasana antota taratasy avokoa ireo université frantsay. Rehefa avy mametraka ny antota taratasy izy dia anjaran'ilay université indray no mandany na tsy ny fidirany amin'ilay université faniriny. Alefa amin'ny alalan'ny mailaka avokoa ireo antota taratasy fangatahana hiditra amin'ireo université, izany hoe antota taratasy elektronika avokoa no ifandraisan'ny mpianatra amin'ireo université.
andraikitry ny campus fransa kosa ny manome torohevitra ireo mpianatra malagasy amin'ny fangatana sy fanomezana ireo antotan-taratasy samihafa. Mampafantatra ny tsara ho fantatra rehetra momba ny fampianarana ambony frantsay ihany koa izy ireo. Maimaim-poana avokoa ny torohevitra ary afaka mandalo amin'ireo campus fransa rehetra eto Antananarivo izay liana. Tany ampitany commissariat boriboritany voalohany. Fa ao anatin'izay sehatra sosialy izay hatrany mbola olana ho an'ny vehivavy miteraka aloloatra ny fidirana eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fanabeazana n'ireo zanany izy ireo izay manana tanjona tahaka ny vehivavy rehetra. Noho izany indrindra misy ny fikambanana tsy miankina miay azy ireny ary mitondra fampiofanana mba ahafahan'izy ireo mivelatra sy mitondra fampivoarana eo amin'ny andavanandro ny tsidika toeram-panabeazana iray androany Ireny Andriamalala sy Zora Andriatsalama. Maro amin'ny vehivavy malagasy no misedra olana eo amin'ny fiainana anisan'izany ireo renitsy amin'ny taona. Izy ireo izay sahirana ara-pivelomana sy voailiky ny fianakaviana no ny kapoka nahazo azy ireo. Voatery izy ireo noho izany mitady izay mahasoa ary matetika manantona toeram-piahiana manokana izy ireny. Anisan'ireny Mamtina, vehivavy 40 taona manan-janaka anankiray. Na eo aza ny olana ny anjady taminy, miezaka mihoatra amin'ny fiainana izy ary manana tanjona toy ny vehivavy rehetra. Dia tanjo dia baporoborobo ny fiofanana izay atao mba hanarenako ny fiainana izany. Noho izany indrindra, misy ny fikambanana manolotra fiofanana sy fampianarana ho azy ireny. Raisin'izy ireo an-tanana avokoa ny fikarakarana ireo renitsy ampy taona, manomboka amin'ny 12 taona ary ireo zaza tsy misy pia voatery hatramin'ny 7 taona. Ao anatin'izay programme mère enfant izay moa izany dia ireo renireo manaraka tonga eto zareo dia ny reny manaraka fiofanana. Misy centre de formation agricole eto anivon'ny village Aina dia manaraka an'izay fiofanana amin'ny centre de formation agricole izay zany zareo. Misy amin'ireo koa nefany misy formation any ivelany. Manoloana ny tranga toy ireny, nitondra fanampiana ho azy ireo ny vadiny filoham-pirenena Voangy Rajaonary Mapianina tamin'ny alalan'ny solitena. Entana ilaina amin'ny andavanandro ny tena niompanan'ny fanampiana. Misy fanamby napetraky ny filoham-pirenena sy laharam-pamena eo amin'ny gouvernement dia ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka izany. Amin'ny ny fahatsarana sosialim-bahoaka dia manambara fa tsara ary milamina io firenena io. Tanjona ao anatin'ny hetsika ny ampitovy ny vahoaka malagasy rehetra ao anatin'ny fety, mbola itoy ny asa sosialy izay isan'ny fotoran'ny vadiny filoham-pirenena. Iato vetivetsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto ary mitoy ihany ny vaovao ao aorian'izay. Mitoy hatrany ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany le JT hatrany isika makasika ny fiainana eto Antananarivo hatrany nahazo famatsim-bola 900 tapitrisa ariary anohizana ny ady amin'ny pesta ny avy amin'ny banky iraisam-pirenena ny ao anivony Samva. Misy ihany koa ny asa fanadiovana ny tatitra eto Andrenivohitra izay ifandrimbonan'ny Samva amin'ny ministeran'ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo. Ny santarana izany fanadiovana izany ny tatatra Ampandrana Besarety tena toerana nijeriny zava-misy miary Sorojravaka sy Anjara Kotonorainy. Miaina anaty tanàna Dibo-drano ny mponina ety Besarety raha vao avy mihoatra ny 10 minitra tsy ankiato ny fijojojon'ny orana. Olana ny tatatra ikorinana rano izay voalaza fa lasa tsentsin'ny tany sy ny fasika ary ny fako. Tsy maharaka zany ny évacuation-le rano. Le débit zany lasa miena zany ohatra hoe ataontsika hoe raha tokony 20 000 mètres cubes no misircule ao anatin'ny fefakady, natsara 20 000 mètres cubes misircule ao hatramin'ny ao anatin'ny adiny 3. Iray amin'ireo fokontany 470 anaovan'ny ministeran'ny rano asa fanadiovana ny tatatra eto Ampandrana Besarety. Ankoatra ny fitaovana vaovao, ny ampy 1 miliara sy 400 tapitrisa ariary ihany koa ny vola ho an'ny Samva anatanterahana ireo asa fanadiovana tatatra. Manampy izay ny 900 tapitrisa ariary avy amin'ny banky iraisam-pirenena anohizana ny ady amin'ny pesta.
asa maharitra no ataon'ny Samva manomboka eto, hoy ny ministra Lantoniana Rasolo Elson. Satria efa fampidinina tamin'ireo prestatera zany pakafako eto Antananarivo dia atao tsikelikely fandoavana an'ireo le atotatrosa tany aloha tany. Manokana 3 andro amin'ny fanadiovana ireo tatatra eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny ministeran'ny rano sy ny Samva. 700 kosa ny olona ifarimbona amin'ny asa tana maro amin'izany ka andoavana 5,000 ariary isan'olona mandritra ny fanadiovana izay voafaritra ho adiny 5 isan'andro. Ary dia manohitra ny vaovao sika mahakasika indray kosa ny dian'ny filoham-pirenena mivady izay dia ofisialy tany Japon naharitra 4 andro. Naharitra 4 andro tokoa izay fitsidiana izay niaraka tamin'ireo délégationna maro samihafa izay notarian'ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarmampianina. Maro ireo vokatra azon'i Madagasikara tao anatin'izay anisany ny fanamafisana ny fiara-miasa izay efa nisy antonany maro teo amin'ny Madagasikara sy Japon. Mamitsina amintsika ny momba izany ity fanadihadiana etiny Sonia Andrianirina ity. Fahombiazana io no azo amintinana ny dian'ny délégationna malagasy notarian'ny filoham-pirenena mivady Hery Rajaonarmampianina teto Japon nandritry ny 4 andro. Ny fanamafisana ny fiara-miasa efa nisy tato anatin'ny 5 taona teo amin'ny firenena rotonta no tena nisongadina nandritra ny fihaonana teo amin'ny filoha malagasy sy ny Premier ministre japonais Shinzo Abe. Ny gouvernemanta japonais izay nanome fahavononana anoana arabola sy ara-teknika ny fampiarana ny drafim-pampandrosoana ao Madagasikara. Eo ihany koa ny fanohizana ireo tetikasa izay mivelatra amin'ny sehatra maro toy ny fambolena, ny fampianarana, ny fahasalamana, fiahiana ara-tsosialy ary eo ihany koa ireo fananganana foto-drafitr'asa maro. Notsindrin'ny filoham-pirenena mazava ihany koa teto fa anisany mitana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ara-toe-karena ao Madagasikara i Japon satria ny orinasa japonais Sumitomo no anisany manana petrabola betsaka indrindra eo anivon'ny orinasa Ambatovy. Eo ihany koa ny fanamboarana ny seranan-tsambon'ny Toamasina izay vatsian'ny gouvernemanta japonais vola. Efa ela no nisin'ny fiara-miasa. Tindra mandeha ity zany dia nanao afisana izay fiara-miasa izay ary nanaovana jeritodika ihany koa izay anjara andraikitry ny rehetra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny foto-kevitra izay ijoroany ny fanjakana japonais dia ny hoe raha ny lafiny afrikanina no jerena dia izay ampandrosoana ny Afrika eo amin'ny lafiny ara-toe-karena ka hanohanana azy amin'izay lafiny izay satria dia ny azo moa fototra amin'ny hoe ny olona ny zava-dehibe mila toanana zany ny olona amin'izay eo amin'ny lafiny ara-toe-karena, lafiny ara-tsosialy, lafiny ara-pahasalamana. Marina fa ankoatra ny fihaonan'ny filoham-pirenena tamin'ny Premier ministre japonais dia noraisin'ny emperoran'ny Japon mivady Akihito ihany koa ny filoham-pirenena mivady. Sambany teo amin'ny tantaram-pirenena no nisy filoham-pirenena malagasy noraisin'ny emperoran'ny Japon izany. Izao no isan'ny manamarika ny famarina toerana sy ny fankatoavana ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy ny rehetra mantsy no afaka mihaona amin'ny emperora tahaka izao. Ny fihaonana taminy moa dia tamin'izy ireo zany dia nahazahoana nahafantatra izay tena finiavan'izy ireo sy ny fitiavan'izy ireo mihitsy zany hoe tontolo iainana sy ny zavaboary ka tsy maintsy iarovana an'izany. Mahafantatra manokana Madagasikara izy ireo ary fantany tsara ny lanjan'izany hoe zavaboary aty amintsika na ny biby na ny hazo ary ny zanaky ry zareo faharoa dia efa nitsidika taty Madagasikara ka dia mamporisika izy amin'izay iarovana an'izany satria Madagasikara amin'ny zareo dia toerana mahafinaritra tokony hotsidihana. Namarana ny dian'ny filoham-pirenena mivady teto Japon moa ny fihaonana teo aminy sy ireo malagasy mila ravinahitra eto Japon. Miisa 20 ireo malagasy manderana any Japon ary ao ny miasa saingy ao kosa ireo mbola mianatra. Tamin'izany indrindra no nafarany filoham-pirenena azy ireo tsy anadino ny tanindrazana izay niaviana ary hitondra ihany koa ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena eny fa na dia aty an-tany lavitra aty aza. Fataoriana izay fitsidiana nataon'ny tany Japon izay dia nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ihany koa ny filoha Hery Rajaonarmampianina. Ny antony olon-drehetra hifanomitanana ho an'ny fampandrosoana ary anatsahatra ny ady politika ka hibanjinana ny ahasoany firenena ny filoham-pirenena tamin'izany no mariany ihany koa fa amin'ny alalan'ny asa ihany ny ahafahana mampandroso ny firenentsika Sonia Andrianirina ihany no mitatitra antsika izay vaovao izay.
raha mbola tsy vonina ny sary mahakasika an'izay valandresaka man'ny mpanao gazety izay dia hijery ny vaovao hafa indray aloha sika mahakasika indrindra ny sehitry ny fampianarana ambony iverenantsika kely ny mahakasika ny fanapahan-kevitry ny ministera ampiato ny fanokafana ireo sekoly ambony mahakasika ny paramedicaux vaovao. Araka ny fanarahantsika teto amin'ny logité dia nofoanany ministera ny fampianarana ambony ny fanokafana ny sekoly ambony paramedicaux vaovao niteraka resabe teo anivon'ireo mpianatra ho mpanampy ny mpitsabo ary ireo sekoly ambony manofana ho mpanampy ny mpitsabo anefa izay fanapahan-kevitra izay mitatitra amintsika ny andindiny vaovao Andriamasy Dodarajarinjato. Samy nanana ny fandraisan'ny fanapahan-kevitry ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarona ara-tsiansa tsy hanome fahazon-dalana anokatra sekoly ambony manofo ny mpanampy ny mpitsabo ireo sekoly ambony sy fitoeram-pampianarana misehatra ny famolavolana ireo mpanampy ny mpitsabo maro to amin'izy ireo nefa nankasitraka izany. Mo tsy dia tena hoe idiranay lalina fa amin'ny fanjakana iny any ministère iny mety izay ngamba nitan'ny fa mety amin'le institut satria le institut privé koa efa be dia be loatra dia tsy hitan'ny mpianatra intsony hoe aizany tokony andehanana nefa betsaka ny tsara-dalàna misy ny ara-dalàna dia araka filazan'ny zahay fikambanany ara-dalàna zany ataoko hoe zahay fikambanana hoe lasa manimba le sekoly efa ara-dalàna le tsy misy dia izay ngamba mety nandraisan'ny ministère n'le fepetra nanakatona zareo izay tsy mbola ara-dalàna. Ireo mpianatra sendranay raha teo dia nilaza fa rariny izany sady nitaonareo tanora mba ahisafidy izay sekoly ara-dalàna ny vozan'ny fahalalàna. Tokony anatona école manana habilitation zany fa tsy mandeha any amin'ny école anelakelan-trano satria ny habilitation manakery raha resana resaka diplôme fianarana indray mila manatona fianarana manana expérience amin'ny resaka fampianarana paramédicaux. Any amin'ny hôpitaly na CSB naiza zany misy dokotera dia ilaina ny infirmier sage-femme satria afaka mirindra tsara zany mirindra tsara ny eo amin'ny lafiny raha-pitsaboana rehefa mifanaraka tsara ny dokotera sy ny infirmier na ny sage-femme ao amin'ny toeram-piasana dia salama ny marary manerana ny zao tontolo zao. Antoko ny fiainana raha teo ny asan'ireo mpanampy ny mpitsabo toro infirmiera sy mpampivelona sy ny maro hafa. Io no antony natonga ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa nandray ny fanapahan-kevitra nampitsahatra ny fanomezan-dalana anokatra sekoly ambony anofa no mpanampy ny mpitsabo. Nahemotra amin'ny taona 2024 ihany koa ny fanadinany iraisan'ireo mpianatra ho mpanampy ny mpitsabo. Ifarana amin'ity taona ity kosa ny fotoana omena an'ireo orinasa mpifandraisana eto Madagasikara mba hanoratany an'ireo mpanjifa ny ara-dalàna. Samy navita izany ireo orinasa mpifandraisana efatra misy eto amintsika raha araka ny tatry ny Artec na manam-pahefana ho amin'ny fampanaran-dalàna ireo teknôlôjia mpifandraisana izay tafaresaka tamin'ny Andriamasy sy Dodarajarinjato. Manodidina ny 7 tapitrisa ireo mpanjifa amin'ireo orinasa mpifandraisana efatra misy eto Madagasikara. Ny 7 isanjaton'ireo nefa no navita ny soratra anarana tamin'ireo karta SIM azy. Izany hoe nampanara-dalàna ny fifandraisany. 10 isanjato amin'ireo no mbola andrasany noho izany raha araka ny tatitra avy teny nivon'ny Artec na manam-pahefana ao amin'ny fampanaran-dalàna ireo teknôlôjia mpifandraisana. Voalohany aloha dia ahafahana manana ny atao hoe antotanisa na moa zany ny base de données mazava amin'ny mpampiasa telefôna sy ny ampiasana azy. Faharoa resaka fandriampahalemana. Iny fandraisantsika matetika hoe ny ministera ny fifandraisan-davitra sy ny fampiroboroboana ny teknôlôjia zany dia mandray anjara mavitrika amin'ny fanatsarana ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandro filaminana amin'ny fandriampahalemana eto amin'ny firenena zany. Ankoatra ny fanoratana karta SIM dia naramaso ihany koa ireo finday mivezivezy ampiasain'ny mpanjifa eto amintsika. Mbola ao anatin'izay le hoe renforcement na contrôle eto amin'ny firenena zay dia misy tinavina en réflexion zany izy amin'izao fotoana zao ny ahafahana ataontsika hoe mahafeha ireny telefôna tsy manara-penitra ireny eto amin'ny firenena satria voalohany misy telefôna miditra tsy manaraka ny ataontsika hoe circuit normal nefa ny tonga ampiasain'ny olona iny amin'ny réseau eny efa mihoatra 5 isanjato izy io zao. Tsy hijanona ohatrany ny asan'ny Artec raha araka ny fanazavana hatrany fa isan'ny fidinana tampoka eny amin'ny orinasa mpifandraisana efatra amin'ny sehatra eto Madagasikara ireo mba hanamafisana fanaraha-maso ireo mpanjifany avy.
Ivenakely eo amin'ny lafiny sosialy isika mahery ny raha hetsy isa-taona ny zazateraka tsy tonga volana eto Madagasikara mahatratra 450 eo kosa no maty ao anatin'izay. Mbola tsy ampy ny fitaovana fikarakarana ireo zaza ireo amin'izao fotoana izao raha ny eto Madagasikara ary izany indrindra no mitarika izay abetsaky ny zaza maty izay. Raha ho an'ny eto Antananarivo manokana anisan'ny mandray an-tanana ny zaza voateraka ny etsy amin'ny service pédiatrie néonatologie le centre hospitalier ny Soavinandriana tonga nanolotra couveuse ho an'ity hôpitaly iray ity ny orinasa Star androany anampiana ireo couveuse efa misy ao aminy mba ahafahana mandray ara-potoana ny fitsaboana ireo zaza voateraka mila izany. Fanampanazavana ary hoentin'ny tompon'andraikitra vao amin'ny vondrona Star. Isan'ireo mitarika ny fahafatesany zaza ireo ny tsy fisian'ny fitaovana ohatran'itony ahafahana mandray tsara sy mitsabo tsara an'izy ireo. Ho an'ny eto amin'ny toeram-pitsaboana ity dia mahatratra 5 isa-taona ny zaza sy ankizy tsaboina eto amin'ny service pédiatrie néonatale. Tsy maharaka na tsy misy anefa ny fitaovana ahafahana mandray an-tanana araka ny tokony misy ireo zaza ireo ka izay indrindra no tonga ny groupe Star zany nanolotra nyity couveuse vaovao ity ahafahana manatsara fandraisana tanana ireo zaza tsy tonga volana ireo. Ampita vetivety amin'ireo vaovao any ivelany aloha isika ny États-Unis. Misy ny fihetsiketsehana ao Cisjordanie amin'izao fotoana izao taorian'ny fanapa-kevitry ny finoa Amerikana Donald Trump fa Jérusalem no renivohitry Israely mienjana roa araka izany ny daty eo amin'ny mpanao fihetsiketsehana palestiniana sy ireo miaramila israeliana ao Bethlehem no hitrangana izany fihetsiketsehana izany tamin'ity androany ity ary vinavinaina mbola hitora ampitso. Maro ny tsy mankasitraka ary mametraka aia manoloana ny feken'ny filoha Amerikana Donald Trump any Jérusalem ho renivohitry Israely. Raha ny toerana misy Jérusalem dia tokony hisy ny fifampiresahana sy fifampirarahana eo amin'ny Israely sy Palestine mba hisian'ny fandriampahalemana. Izany hoy ny filoha Frantsay Emmanuel Macron. Mampiseho ny tsy fankasitrahana izany amin'ny alalan'ny fanatanterahana fidinana an-dalambe ihany koa ireo mponina ao Cisjordanie amin'izao fotoana izao. Ao Bethlehem ary amin'ireo tanàna hafa ao Cisjordanie no ahitana ny fifandonana ireo mpanao fihetsiketsehana palestiniana ary etsy ankilan'izay ireo miaramila israeliana. Manoloana ny nambaran'ny vondrona palestiniana fa hitohizan'ny fidinana an-dalambe dia hitany katina avokoa ireo tranombarotra tany an-toerana torak'izay ihany koa ireo sekoly fampianarana. Ireo mponina izay maneho mivantana ny tsy fankasitrahana ny fanapahan-kevitra noraisin'ny filoha Donald Trump amin'ny alalan'ny sary. Manampy miaramila hatrany anefa ireo miaramila israeliana ary maro ireo olona miayay amin'ny fitaran'izany fihetsiketsehana izany raha ampitso. Zoma anefa no natokana ho fanaovana ny vavaka lehibe isan-kerinandro eo amin'ny esplanade an'ny moskée anantsinana ny Jérusalem. Moskée à Jérusalem-Est. Mbola mitohy ihany koa zany mahakasika an'iny fa iverenantsika kely ilay valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay nataony filoha Rajaonarimampianina teo taorian'ny indrindra ny fitsidiana izay nataony tany Japon nandritry ny 4 andro dia nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny tenany ny antso ny olon-drehetra ifanometanana ho an'ny fampandrosoana ary anatsahatra ny adila politika ihany koa ary banjona izay ahasoa ny firenena. Anisan'ny nomariany ihany koa nandritra izay valandresaka izay fa amin'ny alalan'ny asa ihany no ahafahana mampandroso ny firenentsika atao anatin'izay valandresaka izay indrindra ary Sonia Andrenirina. Tsy vita ao anatin'ny iray andro ny famahana ireo takaitra navelan'ny krizy antaonany maro ny fanesy teto amin'ny firenena hoy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Tsy fotoana ny fanaratsiana sy ny fitsikerana fahatany intsony izao fa fotoana ny fifanomezan-tanana hampandrosoana ny firenena hoy hatrany ny filoha. Izany indrindra no ilana ny fiara-mientana ny fandraisana andraikitra ary ny fahatsapatena ny olom-pirenena tsirairay. Efa nanao ny fahavononany anampiatsika amin'ireo ezaka efa nataon'ny filoha Rajaonarimampianina amin'ny fitandrona ny famarina toerana sy ny fandriampahalemana eo anivon'ny firenena rahateo ireo firenena maro anyvelany sy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Ny eo amin'ireo andeha toko hoe antokony olona maro samihafa mivondrona na any amin'ny antoko politika na amin'ny fiarahamonim-pirenena no tokony ho samandray andraikitra amin'izao fotoan'izao hijery hoe mila mandroso izay. Fa tsy hijery fotsiny araka ny fanaon'ny sasany hoe hitsikera foana. Za moa dia efa miteny foana hoe mitondra izy aminareo moa le tsikera. Ary le mpitsikera moa inona no anjara brika izay efa nentina
nanetiny tany aloha tamin'izy nanana anjara ndraikitra na oentiny amin'izao fotoana zao amin'ny maha-olom-pirenena azy fa ozy a hoe tsika tsy hijery an'izay tso ny fanometsiny be eo a fa fotoana zao a zay tokony iarahany rehetra mifanolo-tanana ampandroso ny firenetsika. Mbola namafisy ny filoham-pirenena Rajaonarimampiana tamin'ny dian'ny teto Japon fa mitoetra ny ezaka ataony ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana fototra sa fototra sy maharitra olovay ny taranaka. Tezany koa no mamarana n'ireo vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany logité ireto indray miandratsika afaka fotoana fohy. Fampahafantarana ny hetsika ho tanterahany tarikan-java ary ny toy ny fankalazana ny taom-baovao irasan'ny malagasy dia ny fanomanana ny lanonana amin'ny taona 2024 arahantsika anatin'ny zanam-pandaharana oaiza. Toerana voatokana hiampitana passage piéton vita amin'ny 3 dimensions any Toulouse no arahantsika ao anatin'ny afakely androany. Dia mbola anasananao anana tokolasy tokovavy tsy saraka aminay Riza Tahina sy Francis Turbo no hiaraka aminao anatin'ireo zanam-pandaharana ireo aorianan'ireto dokam-barotra ireto. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart. Amin'ny valora sy fefany alina izao eto Madagasikara ary dia mitoetra ny logité tapany faharoa indray no iarahanay aminareo Francis Turbo miaraka amintsika eto manao ny ianao. Salama tsara fa misotra miarahaba ny Rija dia miarahaba nareo namana rehetra ihany koa ato amin'ity toerana fiasana ity na ny ato ambony na ny ambany na ny ambony fa miarahaba dia miarahaba antsika mpijery ihany koa mpanaraka ny logité salama aby tompoko. Ny miteny foana ary. Voadien tonga mihitsy ny io angamba mino fa maro ny filazam-baovao tamin'ity andro ariva ety mbola taraiky no itsika ihany aloha satria niarakaraka tany daholo ny mpanao gazety tany Maivatanana zahay dia androany no nisokatra ny fotoana fankalazana tsy fankalazana fitaom-panaovana ny vaksiny polio ady atao amin'ny polio sy ny herinandro ny reny sy ny zaza ihany koa zany zay efa fanao ny ministera ny fahasalamana isan-taona isan-taona ny tarika Lola sy Francis Turbo sy za zany no nanao fanentanana tany Maivatanana ny fanokafana atao tany Maivatanana dia ho an'ny Madagasikara izy io zany hoe fanokafana ho an'ny firenena malagasy ray manontolo mihitsy zany izy ity tany amboalohany dia tokony natao tany Akandreho saingy tratra n'lay olana kely ny pesta teo dia raha vao misy resaka vaksiny ampidirina dia ohatran'ny somary matahotahotra zay ny olona hoe sao dia misy resaka am'le resaka pesta ny pesta mantsy hoe zavatra hita hoe tsisy vaksiny ko forcena atao vaksiny ny olona nisy maty mihitsy moa ny forcena hono ny sinéméoreg hono miforce ny olona nandeha be ny tsao tadiditsika angamba an'iny dia mba hikalmena an'le tsao aloha dia najanona mihitsy ity campagne na favy polio ity na ny vaccination fanaovana vaksiny ny ady amin'ny polio najanona mihitsy dia nahemotra le izy anika ny fanandrify amin'ny fotoana ny orana tsy azo aleha intsony any Akandreho izao dia tsy maintsy nifidiana ihany ny toerana anankiray azo aleha ho an'ny von'ny faritra Betsiboka dia tany Maivatanana nanaovana azy ny ministra tonga tany nanao ny fanokafana azy tamin'ny fomba ofisialy an'izay resaka zay izy moa tsy maintsy niridiridiny niakatra tamin'ny 1 latsaka teo ny antony hamonjy conseil des ministres tamin'io ariva io aty Antananarivo ihany raiky io teny an-dalana teny moa avy ny orana niala teto Antananarivo zay io tompoko ary dia tonga somatsara teto Antananarivo androany ariva ihany koa rehefa avy nanao an'izay ny mpiasan'ny fahasalamana no nisantatra an'izany tao ny zanaky ny mpiasan'ny fahasalamana satria mimenomenona koa ny olona mantsy hoe nenay zanakay fotsiny nampanaovanareo vaksiny fa zanakareo atao tsy ampanaovana akoriny ny zanaky ny mpiasa-panjakana rehetra ny atomboka tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana no nanaovana symbolika an'izany teo paibe maso teo dia nanao ihany koa andray anjara ihany koa ny mpiasan'ny zanaky ny mpiasan'ny zandary ny mpampianatra amin'ny sekolim-panjakana ny zanaky ny mpiasa-panjakana rehetrarehetra nataotao daholy sady misy moa zany ny fanomezana vaksiny fanomezana ho satria fanaovana vaksiny le izy zavatra tete amivava iny le izy dia nisy ihany koa ny fanomezana vitamine A misy ihany koa ny fanaovana vaksiny ho an'ny vehivavy be voka ihany koa zay miady amin'ny tétanosy mbola tsy maintsy hoentsika maromaro sy lavalava zay resaka zay satria zavatra fanao isan-taona andia ny faha 110 ny tamin'ity taona ity ary dia ny Antananarivo kosa mbola hahemotra
amin'ny fotoana manaraka ny herinandrony reny sy ny zaza satria ny fandaminana zany eto zany tena enjakenjana teto ny tena nandairany tsaobe indrindra mihitsy tamin'ny resaka pestapesta de misy moa zany aloha ny fandaharana zay nataona ihany koa tamin'ny télévision ho alefa ho an'ny télé rehetrarehetra izy io mino fa mety azo an'izany tsika eto atoato fandaharana izay nentanina ihany koa izy io miaraka amin'ny tarika Fouillerola dia i Honoras Eric zany de miaraka amin'ny Rajao ihany koa nanao ny fanentanana io ho andeha ho alefa amin'ny télé izy io fanentanana momba ny fampahafantarana ny resaka peste fotsiny izy io fa any amin'ny farany le resaka peste de hoe misy vaksiny atao kosa zay tsisy faraisany tsisy resaka peste mihitsy na iray aza fa vaksiny ady atao amin'ny polio zay mbola misy eto amintsika ny polio ny aretina polio na le fakozatra moa zany ary dia anisan'ny tanjona ny hamongorana tsy hoe ny ampianana satria ny peste tompoko de tsy mbola fongotra mihitsy hatramin'izao fa misy foana ny peste eto Madagasikara eto zany hoe le flambe zany hoe le fiakarany be iny no tsy misy itsony fa raha peste de mbola ao fa de samy mitandritandriny tsika mianakavy na io peste io na io polio io fa reo moa samy manomboka mpe daholo zao rehetrarehetra zany tsy idirany vidim-bary zany na iray azy any amin'ny v no idiran'izay fa dia fanentanana anao tao mbola ho avy koa ny hira iarahana amin'ny Black Nadia iarahana amin'ny Bodo iarahana amin'ny Tsiliva iarahana amin'ny Big MG iarahana amin'ny zay koa le anankiray ngamba Tatansa mialatsiny fahadiniko zay izy io de mbola fanentanana ho amin'ny resaka fanaovana vaksiny ihany ndraiky izy io karazana vaksiny be deabe ndraiky kosa no anatin'ny zahiry zay ho avy amin'ny fotoana manaraka zany ho hitanareo daholo fanentanana daholo zany rehetrarehetra zany mandray anjara ny tenako amin'ny maha olo-pirenena mampirisika ny olona hoe atao vaksiny ny zanakareo satria na miverimberina aza izy io hoe efa natao tamin'ny heritaona nge zanakay tsy maninona fa ny tena tanjona de hoe engany mba tsy hisy tavelavela tsy vita vaksiny any ananinaninany fa ny miverimberina indroa intelo tsy olana mihitsy amin'ilay vaksiny tony vitamine A tsy olana mihitsy ny vehivavy bevoka ihany koa tokony miaro ny tenany ihany koa mba iarovana ny zaza ao am-boka tsy maintsy mbola isy resaka momba zay ho ataon'ireo manampahaizana manokana momba zany ao anivon'ny ministèren'ny fahasalamana fa dia ny manetsa be mbola ho avy ny manga no nentina teny an-dalana teny manga eo akamolandy ny fividianana azy na iny ambonin'ny kamolandy rehetrarehetra iny misy manga karazany telo no any am'izao fotoana izao de eo ny manga esy zay fatatsika ty hoe manga esy le izy manga karoty moa agnaran'io laha tam'izay nipetraky mbo tato liara-tagny ary dia manga diego manga lava koa agnaran'izy io ary dia ny manga madinidinika ohatrany manga sakoa zay mamy de mamy ihany koa azondramana zany rehetrarehetra zany ny orana de tsy avy tany fa taty vo avy orana io ary de lena nanomboka teo mahitsy zay no nrotsaka be orana io fa efa navyavy kely izy zany akazo be tany dia izaho zay tonga aminao zao tompoko de vo avy ny pasoka akanjo satria lena ty akanjo ty nentina avy any andalana tany sao tompoko toy zatsika vaovao fa tanaty fiara ianao nandeha avianina fiara ka fa zany hoe tsy maintsy midina koa nge maka le fiara ary am'le nialana tary de avy eo mialatra vany ora ambe daholo nialana tam'izany rehetrarehetra izany fa ny tiako mariana anakiray teo tamin'le voavoaniainga teo iny ny resaka indrindrindra momba resaka fahasalamana dia le fanapakevitra ndraisin'ny ministèren'ny fahasalamana le hoe hofoanana ireo sekoly azo zany hoe tsy manara-penitra loatra angamba no fahitan'ny ministère azy am'le mamokatra paramédico de fanamariana kely misaotra anareo mpanao gazetin'ny Le JT atao amin'ny Drumina nanao ny fanitsiana ninombokevitra amiko am'le hoe mpianatra ho mpanampy ny mpitsabo zay mihitsy le fiteny mpanampy ny mpitsabo izy na mpanampy mpitsabo tsy manino zany fa le mpitsabo mpanampy tompoko tena ohatrany tsy mety amin'ny saiko sy ny fomba fiteny malagasy le izy tsy mpitsabo mpanampy reo olo reo fa mpanampy mpitsabo satria raha mpitsabo mpanampy izy solafa ny tsaboiny fa izy tsy mitsabo olona zay rehefa izy tsy mpitsabo fa mpanampy le mpitsabo fa ny fanaraka moa zany iny fa de zay zany no ampiasaintsika aloha eto mpanampy ny mpitsabo resaka kolotsaintsika anatin'ny maiza anisan'ny vaovao tsara ho an'ny mpankafiny tarika aminjava satria dia ho tonga eto Madagasikara avokoa ireo mpikambana enina ao anatin'ny tarika enina menada akoatran'ny seho dia isy ihany koa hetsika hafa zay akoatran'ny efa eto efa misy eto zareo reo zay efa eto a Madagasikara misy ny seho zay ho ataon'izy ireo mazava ho azy fa isy ihany koa nefa ny fanatsarana nolazain'izy ireo fa fanatsarana ny mozika mbola ho hitantsika hoe inona no ataony ao anatin'izay dia misy ihany koa ny hetsika hafa zay ho resahany Rindra Tahiry sy Kasambola manana ao anatin'ny ity sary fanandediana ty Lani vula pamalaki na nawi shau
tsy valinao aniny efa valiko tsy malay baky ny vandafozako la mandeha ny miholangola ikalo tato anatin'ny folo taona teo zao no tsy nahitana ny tarika anjava niakatsehatra niaraka tonga eto tanindrazana avokoa ireo mpikambana enina mianadahy mandrafitra ny-tarika fotoana izay nahafahana ny tafatafa ihany koa tamin'ny Dozy sy Monica manoloana ny firoboroboan'ny tsenan'ny mozika amin'izao fotoana mikasa hanangana studio avo lenta hanampian'ireo mpanakanto malagasy tokony hivoatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny tarika anjava zavatra hitanay eto Madagasikara zany atsika dia ny artiste eto manana talenta tena manana talenta fa ahoana ny ahatongavantsika azy amin'ny sehatra international kokoa mandeha amin'ny ambaratonga ny fahombiazana hoy Dozy mpitendry gitara ao anatin'ny java voalohany indrindra iantoka izany lafy ny asa teknika tahaka ny zava-maneno sy ny fanamafisam-peo tsy ho latsa-danja amin'izany ny studio kasain'izy ireo atao eto Madagasikara satria manko tsika eto Madagasikara mbola tsy manaraka amin'le hoe tsy adalany Michael Jackson nge naka ny Quincy Jones anao ny album tsy adalany hitanao reo artiste malaza be reo maka directeur artistique maka an'izao zay zany tiany mba hoe hoentina zay zavatra zay ampahafantarina ny artiste izy ty nge tsy tonga dia hoe atao hoe manana studio kely tonga dia hoe mihidy vomihira androany dia avoaka raha pitso misy ambaratonga ny daholo ny zavatra rehetra mba tonga lavatra mba ho avolenta le zavatra atao ary mba hisy reconnaissance internationale tombony voalohany ho an'ny mpanakanto ny fiarovana ny asa famoronana izy ireo voajatsara izany any ivelany isan'ny antony iray ny safidianany ankamaroan'ireo mpiray tarika hivelatra any ampitan-dranomasina eo amin'ny mozika fanambiray goavana apetraky ny tarika anjava ihany koa ny fitakiana rafitra mazava isahana izany eto Madagasikara tsy velona tsara amin'le muzika amin'ny muzika nefa ny zavatra tokony havelona azy ny artiste anankiray nefa ohatra hoe mahalafo 2 millions d'album dia fa miaina tsara fa noho ny tsy fitsin'ny structure hoe ohatra hoe resaka ho amida fotsiny zany be dia be tsy madiny droit d'auteur nge tena hoe iaina ny artiste nefa iny zay zavatra zay zany mba tianay hoe iaraha miasa amin'ny artiste ahoana nomba hoe apety azy tokony zay amin'ny lalany artiste rehetra zany voandalana nety izy ireo an'ireo tsy nitsahatra nankafy ny beko na mifangarona tamin'ny mozika amin'ny tety fazatany ihany koa ny fampisehoana atao indromy antaona ny zoma 5 desambra sy ny 6 desambra izao samy ao amin'ny IFM Analakely ireo fampisehoana ireo saminy nandehandeha tany daholy samy nanao ny projet any solo daholy dia tamin'ity indray mitoraka aty tsy hoe nisy fiomanana hoe andaotsika hiorganiser zavatra any Madagasikara fa rehefa samy tao amin'ny studio zahay rehetrarehetra fampiresaka dia hoe za koa ny any Madagasikara amin'io daty io za koa any Madagasikara desambra dia eo amin'izay nareo zany tsy manao tournée zay dia raikitra tao le izy voalohany zay eto Madagasikara ny tarikanjava ray manontolo izay hiara hitendry amin'ny ioranga io itsy zany fa Dozy izay anisany tena nanangana ny tarikanjava zay ny tena hitako hoe miavaka indrindra ao zany satria ny kodogitarany levi ao aoriana izao fiakaratsehatra eto Madagasikara izao dia iketrika rakira vaovao ny tarika anjava amin'ny taona ho avy io aoriana izao izy ireo vao anao fitetezana n'ireo firenena maro ampahafantarana izany raha ho an'ny seho atao amin'ny 15 desambra dia ireo rehefa nahafantaram-pakafy azy ireo hatramin'izay no entina antsehatra ka imiary le piera no anokatra ny tapany voalohany amin'izany natomboka ny 20 volana septambra 17 teto Antananarivo ny fankalazana iraisana voalohany taom-baovao malagasy namondronana ireo andriana sy olobe ary ny faneken'izy ireo ny anaovana izany isan-taona sy tetezana mifandimby ireo faritra rehetra Madagasikara ho an'ny taona ho avy io tapaka fa ny 7 septambra 20 no daty ankalazana indray ny taom-baovao malagasy ny faritan'ny fianaran-tsoa no voasafidy andray izany fankalazana iraisana izany tonga nanatitra teny amin'ny
birao ny lehibe ny fatra matsiatra ambony ny fanomboan'ny herinandro io. Ny birao sy ny solotena avy amin'ny KMTM komity mpanomana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy izay nahitana ny mamafi malagasy mampiray firenena. Fianaratsoa nefany dia anisan'ny manan-karena sotoavina sy kolotsaina indrindra satria fianaratsoa tsy ny fokom-pirazana betsileo ihany no atao hoe fianaratsoa fa misy fokom-pirazanana ary asom-panjakana hafa ihany koa ato anatin'ny fianaratsoa dia ny aty amin'ny komity régional no mandamina an'izany. Nandray mpifaliana io tolo-kevitra io ny lehibe ny fatra matsiatra ambony Erizora Andrenasolo nambarany tamin'izany ny fahavinoana ny fianaran-tsoa amin'ny fanampiana tosika ho an'ny fikarakarana sy fampahafantarana ary ny fanatanterahana. Arafitra dian'izao kosa ny komity mpikarakaraka napetraka eo amin'ny toeran'ny filoha Amboninahitra ny komity régional ny fianaran-tsoa ny taleparitry ny kolotsaina sy ny vakoka any an-toerana Perletara Narvelo Mampionina. Zava-dehibe daholo zany kolotsaina daholo zany rehetrarehetra zany anisan'ny tena manintona ny saiko taloha zao dia le njava hanao fampisehoana ireny zay tena nisy fotoana nanaovan'ny Monique fampisehoana teto a Madagasikara tena nanaroatra ny jery ahako fa ny mozika aloha dia mozika tena mozika ny zava-maneno rehetrarehetra zay tendrena eny sy ny feo za tsy miresaka hoe ny texte ny parole fa ny feo zay ampiasainy eo ambony sehatra ao dia tena hitanao hoe za tsy mahay mozika na iray aza fa tena hitako hoe zany mozika miditra daholo henonao any vazanainao any daholo any zavatra rehetra zay tendrena eo ambony sehatra sy ny feo zay mivoaka eo ambonin'io sehatra io be dia be ny olona tsy mahazo ny zavatra ty no tenenina satria manao fiteny tsy malagasy ofisialy zareo manao an'izy fa tena zany ka mozika zany hiry zany aporosiako ny olona rehetrarehetra zany hitady ny hoe roviny io toerany roviny io fotoana io aizo toerany io njava eto Madagasikara rehetra miaraka amin'ny Monique ry Lala ry Pata ry Miarle Pierre ry maro zarafa sy tadidiko ny sasany tsy maintsy mbola ho teneny atiany moa zay ny hoe rovina sy ny aiza fampisehoany njava zay fa izay aloha zany atao hoe fampandrenesana fotsiny ihany miresaka kolotsaintsika teo iresaka fanatanjahanteny indray kosa ao anatin'ny le murtrophie ngamba tonga dia ho resahako ny dingana famaranana no jerentsika ho an'ity androany ity satria efa dingana 5 zay ny lasa ary dia dingana 9 ity le murtrophie ity tsy ahivina trany fa niainga atao toliary izy ireo ary niazo any Fort Dauphin ireo zay navita ny lalana tao anatin'ny kilométrage fohy indrindra no atao hoe mahazo ny loka voalohany ary dia natao tao atsinanany Fort Dauphin tao amin'ny tanàna antsoina hoe Lokaro ny fanomezana an'izay loka izay sy ny amboara miantavola sy tokatrano tao Lokaro natolotra ny loka tao Lokaro tokoa ny loka dingana farany amin'ny le murtrophie ny eto Tolaniaro izay anatin'ny faritra Anosy moa zany fialamboly tanteraka ity dingana farany ity ho an'ny Lokaro moron-dranomasina 30 kilometatra miantsinanana mialan'ny tanàna. Finaritra avokoa ny rehetra amin'ity dingana famaranana ity lalatany hatrany ny lalana ary nanararoatra nampiakatra ny hafainganam-pandeha avokoa ny rehetra. Vetivety dia tonga teto Lokaro moron-dranomasina izay mbola vitsy dia vitsy ny fotodrafitrasa misy eto ny manodidina tsara ery ny tendrombohitra ny lokon'ny ranomasina manga malefaka karazana elodrano ny eto Lokaro manome dobo filomanosana voazanahary na ireny antsoina hoe piscine naturelle ireny amin'ireto vatovato ireto. Ny hazan-dranomasina izay nojonon'ireo mpanjono izay ihany koa ny antony andehanany ety. Efa namelatra tsia naka malomaloka ny mpikarakara sakafo. Efa natono teo ambony afo ny makamba, ny krabe izay hafa kely ny fikarakarana sy ny sosy nandonana azy reto.
rehefa vonina dia raikitra amin'izay ary a na tsiro sy nankafiny rehetra na nara-po avokoa. Avy ny sakafo dia nahazo ny anjarany ihany koa amin'ny fanampiana ny mponina teto Lokaro avy amin'ireo mpiara-miombina antoka amin'ilay Murtrophy. Ny lehiben'ny Fokotany nanatrika izany fanomezana izany. Tsy nisy ny filomanosana na fakana lasesta kely fa avy hatrany dia aniverina any Tolagnaro indray ny ekipan'ilay Murtrophy satria maika hamonjy ny lanonana fanomezana ny loka ho an'ny mpandresy ho an'ity andiany faharoa ity. Raha fehezina dia herinandro no nanantanterahana ny le Murtrophy niala tany Toliary tany. Ny takariva no nivory sy niarany sakafo teto amin'ny plage ny Ankoba ny rehetra. Nandrombaka ny laharana voalohany mazava ho azy Jean Thierry izay pilote ihany koa nahafapo ny nataony tamin'ny dingana rehetra mendrika ho azy ny laharana voalohany tamin'ny rehetra. I Jean Thierry izay efa nandray anjara tamin'ny andiany voalohany. Ny nahazo ny faharoa kosa indray dia Andriambavilanitra mianoka Andriamandroso izay pakasary na photographe avy amin'ny Oxygenius Africa. Izy raha teo ny Andriambavilanitra irery tamin'ity fifananana ity. Ny fahatelo kosa indray izay efa nandray anjara ihany koa tamin'ny andiany voalohany ny tompon'ny hôtel Vatla ao Antsirabe Gérard Corneille. Fety no namarana ny le Murtrophy nampanantena Jackie Jayat izay mpikarakara fa ho amin'ny endriny hafa indray ny le Murtrophy andiany fahatelo. Tany avy no andizana any Fort Dauphin. Tsara le rehefa tena ohatra hoe andao ranga hoany ny Ankoba torapasika fandehanana ho Fort Dauphin amin'izao satria izy hoe fa teo foana hatramin'izay fa na ny ankizy manao baolina amoron-dranomasina aza isaky ny week-end dia ho Ankoba no mandeha ny restaurant dia ho Ankoba no tena anisany misy restaurant tsara izao sady mitazatazana ranomasina. I Libanona izay fantatsika rehetra hoe Libanona moa fandehanan'ny olona ihany fa matetika misy olona maty any rano Libanona satria somary misy tapodiny rano zay eo ka tsy dia tsara ilomanosana loatra ho an'ny mpivahiny sy ho an'ny vahiny any Fort Dauphin fa aleo aty Ankoba no andehanana sady misy an'ireo toerana fisakafoakafanandreo dia ataovy an-tsaina foana le Murtrophy rehefa mba tonga any. Dia mahita an'ireny sary ireny ho an'izay mety mbola tsy tany ny angalatra fotoana kely sika iresaka ny insolite. Ny hafakely ho an'ity androany ity dia andehanana any Frantsa mahakasika ny lalana fifamoivoizana efa fantatsika ihany angambany hoe lalany mpandeha tongotra neny amin'ny arabe rehetra na eto Antananarivo aza misy an'izay fa ho an'ity any Toulouse ity dia somary niavaka kely novaina natao 3D izay fiampitana izay andao jerena ny fivoakany sy ny antony. Première vue, c'est un passage piéton. Raha tany Islande no nahitana ity passage piéton en 3D na toerana ifampitana ity voalohany efa manao azy ihany koa ny any avaratra la Frantsa ao Morbihan sy Toulouse amin'izao fotoana izao. Herinandro mahery izay no nisiany ireto marika ahafahan'ny mpandeha tongotra ireto miampita amin'ny arabe tany Toulouse. Gaga avokoa ireo mampiasa ny arabe, vao mahita dia mijanona avokoa ary manandrana manitsaka amin'ny tongotra mihitsy. Vous ralentiriez du coup Ye, tsy maintsy mijanona aloha satria manontany tena hoe sao misy midongona eo amin'ilay toerana ifampitana io. Il y a un peu une bordure en plus. Toy ny beton lehibe ny fandraisan'ny olona ireto toerana ifampitana ireto. Napetraka ao Toulouse ireto toerana ifampitana 3D ireto mba hialana amin'ny fandehanan'ireo fiara mafy loatra. Eto moa dia voatery tsy maintsy manindry isatra avokoa ireo mpamily izay tsy mbola zatra. Nambarany mben'ny tanàna ao an-toerana Franco Biasto fa paikady iray hiadina amin'ny lozam-pifamoivoizana ity napetraka ity. Ho jerena afaka 3 volana raha mahombona tsy izany ho hiatrany lehiben'ny tanàna ao Grand Muraille. Ny vola amin'ity andrana ity dia tsy avy amin'ny kitapo-bolan'ny commune fa avy amin'ny ben'ny tanàna. Raha mahomby kosa izay vao entina eo anivy ny finan-kevitra munisipaly olanina
mariana fa mandany vola avy ro eny no ilay fanamboarana toerana ifampitana tsotra nefa izy ity. Mahafantatra an'ireny tsika mpijery baolina mahafantatra an'ireny ka rehefa resaka illusion optique izy zany ny mpijery baolina rehetra amin'ny télé ka ny baolina any an-dafy reny no alefa dia misy sary 3D ao aorianany tsipiky ny corner sy ny goal mivoaka iny le baolina jereo fa misy sary eo ohatrany hoe zavatra miantona ohatra zao fa izy mipetaka amin'ny tany 3D daholo ny sary ity zavatra ity izy misy angle eny no ahitana an'izy fa rehefa avy any amin'ny angle sasany izy tsy manahitra kory tsy 3D ny fahitana an'izy le misy dokam-barotra zay izy le misy dokam-barotra iny le aorianany but iny le izy tsy aorianany but fa amin'ny milahatra amin'ny but iny jereo fa 3D iny sary iny na amin'ny rugby na amin'ny foot misy an'izay daholo toetry ny andro rapitsa ny tonga dia hitantsika hitako avy eto aloha zany dia ny faritra antsinanana izay misy any Toamasina no anisany tena ho betsaka orana ho an'ny rampitso mety hanomboka izahoaly izao zay hatramin'ny rampitso maraina fa isany koa nefa ny orana vinavinaina any amin'ny faritra hafa Antsirabe Mahajanga Fianaratsoa ary Antsiranana ho an'ny tapany hariva indray kosa ireo faritra ireo Antananarivo mety izy Kotrobaratra kely ihany koa ny tapany hariva Toliara no azo antoka tsy isy loatra izay oran'izay fa ny masoandro mafana mifandimby amin'ny rahona mafana dia mafana 5-30 degré celsius miakatra indray izay maripana izay ho an'ny Toliara 2-30 ho an'ny Antsiranana 2-30 ho an'ny Mahajanga miakatra kely ihany koa ny mangatsiaka indrindra satria 5-10 Antsirabe 9-10 Antananarivo 20 Fianarantsoa izay no azo ambara ao amin'ny toetry ny andro izay ihany koa no azo natolotra tato anatin'ny logité asa Francis efa mihoatra dia mihoatra ny lerantsika angamba tsy dia ampitazona ela ntsony fa dia metraka ny veloma mandram-piana mamay be any maiva tanàna 30 degré koa tany rehefa mahitahita zavatra mandeha amin'ny télé io tena dia ohatrany tena mahatsara tena naona be ohatrany hoe misy dika zany dokam-barotra tao dia tadikraby io dia tatoniko rehefa avy io aiza tsy nisy mpivarotra amin'izany amin'ity andro aly ity veloma daholo raha soantsika rehetra raha mifitsindray Bijouterie Santia, mi-vite volamène, Manul Chano, ni Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Antitache Sarabiano en piaseco, Manazavanendko, sady manalatasy. Sarabe nanolatra anao teo. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Kale arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender.